Ry havana malala, am-pifaliana mandrakariva no azontsika mihaona toy izao, mifampizara ny tenin'Andriamanitra, mihaino ny famakiana izany ary andraisantsika ny hafatra tsara e, ny amin'ity anio ity amin'izay omen'ny Tompo antsika. Ho anareo izay voantso ho an'i Jesoa Kristy, malalan'Andriamanitra sady voantso ny masina, ho aminareo anie ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Raintsika sy Jesoa Kristy Tompo. Amen. Alatsinainy 6 Oktobra 2025, ibanjinantsika ny lohevitra hoe Mamoria vokatra ho an'ny Tompo. Andeha ry havana hidera sy hankalaza eny ame voninahitra an'Andriamanitra isika. Andeha misaora an'i Jehovah, ianareo rehetra mpanompon'i Jehovah, izay mitoetra alina ao amin'ny tranon'i Jehovah. Manandrata ny tananareo amin'ny fitoerana masina, ka misaora an'i Jehovah. Hitanao avy any Ziona anie i Jehovah, Mpanao ny lanitra sy ny tany. Amen. Andeha hivavaka isika. Ry Andriamanitra Ray Zanaka ary Fanahy Masina ô, Andriamanitra manam-pahefana Ianao, ka nilaza sy nanafatra ny tokony hataonay sy ny tokony ho fantatray ho amin'ny firenenay. Koa misaotra Anao izahay, midera sy mankalaza ary manome voninahitra ny Anaranao Masina. Tompo ô, vonona Aminao izahay fa tsy tanteraka, mamindrà fo aminay, mamelà ny helokay, indrindra ho an'ny firenenay. Raisinay amin'ny finoana Tompo ny famindram-ponao, koa fenoy ny Fanaonao Masina izay, raha handre ny mofon'aina, anananay toky amin'ny finoanay fa Andriamanitra Mpamonjy anay Ianao. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy nanaovanay izany vavaka izany. Amen. Ry havana malala, ny hofonaina ho antsika amin'ity anio ity dia ho hitanao amin'ny epistily nosoratan'i Paoly ho an'ny Tesaloniana voalohany. Tesaloniana voalohany toko fahatelo, ny andininy faha-11 ka hatramin'ny faha-13. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. Ary Andriamanitra Raintsika anie sy Jesoa Tompontsika hanitsy ny lalanay ho aty aminareo. Ary ny Tompo anie hampitombo sy hampandroso anareo amin'ny fifankatiavana sy ny fitiavana ny olona rehetra, dia tahaka anay aminareo koa, mba hampiorina ny fonareo tsy hanan-tsiny amin'ny fahamasinana eo anatrehan'Andriamanitra Raintsika amin'ny fiavian'i Jesoa Tompontsika mbamin'ny masiny rehetra. Amen. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho aminareo ny fiadanana avy amin'ilay Jesoa Kristy ilay tonga hamonjy izao tontolo izao, hamonjy anao koa. Ny hofonaina ho antsika anio ka androanantsika teo, Tesaloniana voalohany toko fahatelo andininy 11 ka hatramin'ny 13, izay epistily nosoratan'i Paoly tokoa ny kristiana tao Tesalonika, ho fisaorana Andriamanitra no nandraisan'ireo ny filazantsara. Eto Andriamanitra tompon'ny fahefana dia izao, mahefa ny faniriana. Mahefa ny faniriana. Izany ry havana voalazon'ny andininy 11. Ny fiangonana Tesalonika dia tsy tena nijanonan'i Paoly noho ny fanenjehana nahazo azy. Naniraka an'i Timoty zanany ara-panahy izy hijery ny toe-draharaha. Taorian'ny tatitra nataony dia nanam-paniriana ny hahita ireo Tesalonianina indray Paoly. Fantatr'i Paoly mazava tsara anefa fa maro ireo sakantsakana sy zavatra mifamahofaho mety tsy hahatanteraka izany. Izany ny antony ilazany fa Andriamanitra irery ihany no hanitsy ny lalan'izy ireo. Mampianatra antsika ny Tenin'Andriamanitra eto ry havana. fa manam-pahefana Andriamanitra hahatanteraka ny faniriantsika Izy. An'ny olombelona ny fikasany sy ny faniriany, fa Izy irery no mahefa izany. Koa izao, ankino amin'ny Tompo izay irin'ny fonao. Andriamanitra tompon'ny fahefana ka mahatanteraka ny fifankatiavana. Mahatanteraka ny fankatiavana. Ny fiangonana tao Tesalonika no nijoro dia noho ny fankatiavan'ny samy mpino. Ary izany no nirin'i Paoly mba hampitomboan'Andriamanitra ao amin'izy ireo. Endrika roa ry havana no ilazany azy eto amin'ny fifankatiavana. Izany hoe firahalahiana, maneho ny maha tena iray ao amin'ny Tompo, fa eo koa ny fitiavana ny olona rehetra. Ankoatra izay dia lazain'i Paoly koa fa izany fankatiavana izany no hatanteraka ny fahamasinana atrehin'Andriamanitra Ray amin'ny fiavian'i Jesoa mbamin'ny masina rehetra. Izy no loharanon'ny fitiavana. Raha tsy manana Andriamanitra ny olona dia tsy hanam-pitiavana velively. Noho izany, avelao hanjaka eo amin'ny fiainanao ny Tompo mba hanananao fitiavana. Ahaizanao mitia Azy sy ny olona rehetra mba tsy hanananao tsiny amin'ny fiavian'i Jesoa fanindroany indray izay andrasantsika. Sahy izany ry havana, raiso mba ho voninahitr'Andriamanitra irery ihany. Amen. Hivavaka isika. Andriamanitra o, misaotra ny mofon'aina nomenao anay izay mampahafantatra fa Andriamanitra tompon'ny fahefana dia mahefa ny faniriana sy mahatanteraka ny fankatiavana. Tompo o, vavaka aminao izay ao amin'ny firenenay. Vonjeo ny firenenay ary mametraka izany eo am-pelatananao ny mahasoa ny vahoaka malagasy. Ho heniky ny fahendrena avy aminao ny tsirairay, andraisana andraikitra ho fandaminana, eny fanapahan-kevitra ihany koa. Mivavaka aminao izay, anasitrananao ireo marary, ny hitahianao ny asa fitsaboana. Ampinono Tompo ireo azony manjo, vonjeo ireo mahantra sy sahirana ka tohanonao ireo mareso zokiolona. Tsinjovy ireo any am-pigadrana. Tompo ô, tahio ny hazakazakay, ny asa fivelomana, ny fikasana tsara rehetra, ny fianarana, dia miarova anay. Ny vavakay dia ataony amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay, izay nampianatra anay ny hivavaka manao hoe, Ranay eo izay any an-danitra, ao masinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaka ny any an-danitra. Omeo ny anio izay hanina sy sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, Fa manafaha anay amin'ny ratsy, fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raiso ny finoana ry havana ny tsodrano natolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Ilay Andriamanitra loharanon'ny fanantenana anie hameno fifaliana sy fiadana tanteraka anareo noho ny finoanareo, mba hitomboanareo be dia be ao aminareo ny fanantenana noho ny herin'ny Fanahy Masina. Amen. Dia an'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary Fanahy Masina. Amen.